Dimbo la falle trani, ta fa unam tsikereta manaraka ny tv.com. Le cœur de la fête de Madagascar. Torin la yetsika film dia ny forum befol. C'était nous dia ny olona maro de maro, dia ny vanteraka ny dia ny volon indray ny trano mpamokatra na agence la première ligne, dia ny anjoy. Itesika ity moa dia mifantoka manokana amin'ny filatrona, ny resaka sakafo, ny fiaingona, na ho an'ny ankizy, na ho an'ny olon-dehibe. Raha ny fanomanana ny mpikarakara dia hita atao anatin'ny tetsika ity avokoa ireo zavatra rehetra hita rehefa azo lazaina hoe tsena. Ary satria trano efa manodidina ny efajato no hita ao ary tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fetin'ny fahaleovantena tanteraka isika amin'ny fotoana io. Fotoana nararaotana ireo olona tia miaingo, tia mifety ary tia miantsena io vanim-potoana io. Aharitra dimy andro ny NGO Madagasikara ary etsy amin'ny Forelo Expo Tanjombato no hanatanterahana azy. Tafahoana indray noho izany ireo tia lanonana sy tia fiaingona. Ka ny fomba rehetra sy hanehoanany fety dia ho hita ato mitetika ity avokoa ary tsy misy diso anjarany rehetra satria dia tena izy tokoa ny fiainam-bidy mandritra izao dimy andro izao.